Maresaka nizay fifamovozana izay hatrany isika famakasika ny fifamovozana tany eto kosa indray nahitana fitombony sian'ny isan'ireo fiara lasa manao asa ny fitanterana entana no ny fampiantonana ny zotra nasional sy regional sy mpitatitra olona nitarika fikorotanana sy tsy fanajana ny amena ara-pasalamana nefa izany satria dia misy amin'ireo mpitatitra entana ireo no mbola mitatitra olona antsokosoko misy arak'izany rindran-damina napetraka entina andaminana sy andrindrana izany araka ny nambara ny teo anivo ny antokon-draharaha misahana ny fitanterana atanety na ny ATT niaraka tamin'ireo mpitatitra androany tsy mimara Daniela sy Tsiry Rakotoarso Nilaza ireo marary amin'izy ireo mpitatitra amin'ny zotra regionaly sy zotra nasionaly androany nandritra ny fionana niaraka tamin'ny tompona andraikitry ny fitaterana antanety izay nitarihany antokon-draharaha misahana ny fitaterana antanety na ny ATT. Tao anatin'izany no nilazan'ireo mpitatitra fa tokony jerena manokana izy ireo satria ny fitaterana no sehatra voakasika voalohany amin'ny fanatanterana ny amehana ara-pahasalamana hatramin'ny sinyny COVID-19 ny taona lasa ary ny mpitatitr'olona no natsahatra voalohany tamin'izany tsy misy anefa izy ireo ny fijerena azy ireo. Hatramin'izao zay tsy mbola hitana vahaolana foana ary zahay tompoko dia manaiky ny fandaminana avany amin'ny tompona andraikitra. Tsy misy olana mihitsy zany satria mi-comprendre koa zahay hoe ity valana retina ity tsy mora ary hitantsika maso fa maro ny olona nalavina. Manaiky fandaminana zahay tompoko fa mba mangataka fotsiny zay hoe mba hajerevo re fiangaviana tanandroa ny mpitondra olona mba miangavy fa tena maso anay le izy. Taorian'ny fanakatonana ny zotra regionaly sy zotra nasionaly mpitatitr'olona dia ny amaro ireo fiara mitatitra entana betsaka ihany koa ireo fiara mpitatitr'olona no nivadika ho mpitatitra izany entana izany. Manoloana izany anefa lasa nikorotana ny asa ary misy mihitsy aza ireo mbola mini mitondra olona ao anatin'izay fitaterana entana izay. Nanana ny sosikevitra ihany koa ireo mpitatitra sasany. Mitaraina le mpitatitra tompon'le fitaterana entana izany hoe rehefa mpitondra entana teo aloha. Ny fourgon manko misy karazany roa. Voalohany a misy ny efa mpitatitra anio hatramin'izay ny resaka entana io na camion zany a na eo koa ny sprintera fourgon efa hatramin'izay fa amin'izao fijanonana amin'ny asa fitaterana olona izao dia lasa be dehibe zany a le manao transformation zay mamadika azy zany mpitondra entana. Ny tiana tongavana dia tsotra angamba hoe raha amitro marokana satria sady mitondra sosikevitra mba tsy ailan'ny fivoriana rehefa voaja ve ny lalàna rehetra mahakasika amin'ny fitondrana an'io entana io na mpitondra olona izy teo aloha dia tsy hitako izay ampimenimenina an'ireo mpitondra entana hatramin'izay satria voaja araka ny teniny DG teo hoe tokony hanaraka amin'ny fepetra rehetra izy zany dia tokony tsy hanana olana eo amin'le fifaninanana. Zay ny voalohany dia ny faharoa mahakasika an'le olona tompona entana ny tena manko a mpitatitra olona raha amitro manokana zany tsy hoe sady mampiditra amin'ny mamoaka dia tsy mety amiko hevitra moa no entiny eto a ary ho hitantsika rehetra satria misy ampahany amintsika ireo mpitatitra olona tsika fa noho ny zava-misy ny zava-misy hoy a satria ny vava tsy maintsy mihinana ny volam-bazandra ndray tsy maintsy aloha dia voatery manao an'izay transformation izay ny tsy fantatritsika nefa isika raha mbola mieritreritra ny hitondra olona ray soroa dia hita sy ty fiobohany ity tsy ho vita ao anatin'ny ray volana io tsy ho vita ao anatin'ny roa volana io na telo volana satria mbola misy faritra zany afaka miasa mpitatitra olona raha tsy teny fotsiny a hoe faritra vakina karatra tonga eo ambatilampy ny olona eo ambatilampy a misy fourgon mitondra olona makatia Antananarivo ka ny anay zany ny sosikevitra dia hoe aiza siana olony zany eo anatin'ny fourgon io. Tsy hanakana ny fitaterana entana ny eo anivon'ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana antanety na ny ATT saingy kosa ametraka rindran-damina entina natanterahana ny asa ao anatin'ny fanaraha-maso sady ihany koa ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana.
manomboka ny zoma izao dia ampidirina ao amin'ny tobim-piantsonana maki Andohitapenaka avokoa ireo fiara mpitatitra entana ao anatin'ny RN1, RN2, RN5, RN44, RN4 ary RN6. Satria ireo mpitatitra olona vadika nanao mpitatitra entana daholo. Izay zavatra izay dia lasa mitsitokotoko izay toerana malalaka izany izay tsy nazahoana lalana akory dia misy andro fourgon reo niteraka loto aloha na loto reo toeranareo azonareo jerevana zany. Ny faharoa niteraka tsy fanarahan-dalàna ilay izy, ny lalàna rehetra izay mifehyny fitaterana nentana zany a tsy voahatsa. Ohatra fotsiny hoe miala le fiara esoriny fotsiny seza, mbola eny ny fitaratra, mbola eny ny porte bagazy a, tonga dia mitaona entana izy, tsy mety zany. Moa nanamora ny fandehanan'ny olona indray ilay izy, ny fanohitra amin'ilay fepetra izay rasin'ny fanjakana hoe olona telo ihany a no mandeha. Reo olona telo ireo tokony hoe chauffeur, tokony entana dia ety chauffeur. Ny zava-misy anefa tsy izay a fa lasa chauffeur izy ray ihany a dia misy olona manararoatra mandeha tao. Izay le fa fandehan-dalàna zay. Miteraka koa ilay izy a tsy fanarahana reo fepetra maro ara-pahasalamana indrindra fa reo le fepetra raisin'ny fanjakana foibe. Ohatra fotsiny hoe tsy mahazo mivorivory mihoatra ny olona 50 jerevonareo ve fa olona manjato ny izany no tsy maintsy andaminana an'ilay izy mba hanarahana zany fepetra rehetrarehetra zany, mba ao anatin'ny fahadiovana, ao anatin'ny fanarahan-dalàna ary ao anatin'ny fanarahana ireo fepetra apetraky ny fanjakana, fitsinjovana ihany koa ireto le mpitatitra olona tsy niasa reto. Dia ny mpitatitra entana rehetrarehetra amin'ny RN1 zany a, RN2, RN4, RN6, ny RN44 sy ny RN5 mankany Fenny Rivest dia ho ampidirina ato amin'ity garo tiara ity. Raha ny nambaran'ny tompony andraikitry ny ATT dia olona telo ihany no ao anatin'ny fiara mitondra entana izay ahitana ny mpamily-mpanampy ary ny tompony entana iray. Tokony esorina ihany koa ny seza orian'ny mpamily ho an'ny mpitatitra entana. Iamafy araka izany ny fanaraha-maso ny fisavana iadina amin'ny fiparitahana ivalana aretina COVID-19.